Madagascar Assistance Médicale est une entreprise dont la vocation est de sauver des vies au quotidien. Madagascar Assistance Médicale, notre engagement, sauver des vies. Madatrany arabe indray toko lasy toko vavy afala mitsidika ny tokatranonao ato anatin'ny fandaharana sarobidin'ny fahasalamana. Ho an'ny androany dia ireo vokadratsy ateraky ny fangatahan'andro sy ny hoe aoka loha lava rehefa misy tsy metimety eo amin'ny vatanao. Izay no lohahevitra hoentin'ny mpisabo amintsika. Maro ireo tranga mety hiteraka zava-doza amin'ny fahasalaman'ny vatana, nefa mbola tsy maharesy lahatra antsika andeha hanantona mpitsabo na toeram-pitsaboana avy hatrany fa mbola mangataka andro lava. Ao ny resaka fambara mitosotra, ao ihany koa ny mety tsy fahatombanana amin'ny fahasalamana ankapobeny na any amin'ny tratra na tsy metimety ao amin'ny vatanao, dia mangatakandro aloha efa lasa tandra vadikoditra amintsika malagasy mihitsy amin'ny akamaroantsika izay fangatahan'andro izay. Dia hoentin'ny mpitsabo atao anatin'ny fandaharana amin'ity andro an'ity ary ireo vokadratsy mety ho ateraka izay tsy firarahiana ny fahasalamana, tsy firarahiana ny tsy fahatombanana ao amin'ny vatana izay. Dia ary indray ny fandaharantsika hatra amin'ny farany. Tsy tafiditra anatin'ny laharam-pahamehan'ny malagasy maro ny fitsaboana tena sy ny fanantonana toeram-pitsaboana rehefa misy ny tsy fahasalamana. Efa zary raiky tapisaka ny fangatahan'andro lava. Aoka aloha dokotera, aoka aloha dokotera. Izay no resantsika amin'ity anio ity. Resadresaka izay fanaovana matetika amin'ny marary rehefa hita ny fototra aretina izany. Misy tranga tsy mampiraika ny maro mihitsy. Anisan'izany ohatra ny faharenesana reraka tsy amin'ny antony akory. Tantara anankiray ohatra, nisy marary anankiray tonga nanana olana izy amin'ny vanitaolany. Manaikotsako daholy ny vanitaolany. Reradreraka lava. Rehefa mankao amin'ny dokotera izy dia hoe midekalina dokotera. Ary indraindray fanimpanina, misy marary any amin'ny lamosina any, mangorangorana. Ny tena asongadiny eo izany dia ilay hoe reradavy izy. Nefa ny asa izay ataony a tsy mifanaraka amin'ny arerana. Ny fanahiana rabola no tonga loha ao an-tsaina. Tsy ho sitrana nefa ireo fambarana aretina rehetra ireo raha tsy hitsaboana ny nify simba. Mety ho tonga any amin'ireo taova lehibe mihitsy ny aretina rehefa mitarazoko. Rehefa natao ny analizy a dia hita fa miakatra ilay hoe asoloha. Hery fiarovana adaladala izy io amin'ny vatan'ilay olona. Asoloha ny anarany a. Dia rehefa nijerena hoe inona ny antony nampiakatra anazy dia hoe ny fisin'ny nify simba. Sokafana ny vava simba daholo ny nifiny rehetrarehetra. Dia ny teniny dokotera hoe tsy ho sitrana mihitsy io aretina io, io vanitaolanao io, io marary aminao io, ary reradava ianao na hihinana bobosana calcium, magnesium, vitamine sy fanafody sy karazany hoe mampatanjaka isan-karazany ireny raha tsy amboarina mihitsy le nify. Dia rehefa tenenina amin'izay dia aoka aloha dokotera, aoka aloha dokotera fa sao dia lafo loatra. Izay ny an'ny sasany. Sasany indray aoka aloha dokotera fa sao dia marary ary manovana an'izany nify izany fa ary sao dia alana dia matahotra izay amin'ilay alana fa sao dia manohitra an'izao dia aokaoka aloha lava ny afarany a dia tsy mety ho sitrana mandrakizay a io olona io ary mia gravy ilay aretina satria mety hitarika hatrany amin'ny fahavoazan'ny vo a ny fo ary ny vanitaolana. Izany ange no mety afaran'ilay olona mahafaty io aretinify io ka tsy afaka hiandry. Tsy afaka miandry an'le aoka aloha lavanao a fa mety hiteraka fahafatesana ho anao izy amin'izay fotoana izay. Izay izany maharatsy an'le aoka aloha. Misy ihany koa ireo voan'ny aretina toy ny prostaty nefa mbola mangataka andro ihany fa tsy manantona mpitsabo. Tantara manaraka ny telefonina ilay olona, ahoana dokotera
zaty a marary ary aretiko tsy fantatra mihitsy na inona na inona fa ny voalazan'ny dokotera dia hoe prostaty hony izany aretina mahazo azany dia mibotsina ny prostaty dia lasa mikorotana avy eo a le fafana pipi izay raha ny tena marina lasa misy ambony kely foana tavela lasa marary eo ambany foatra marary any amin'ny lamosina ary ny afarany a dia lasa misy mivoto tsy tafavoaka tsara ntsony a ny pipi dia lasa misy mivoto dia teneny dokotera izy tongava ty aingana ianao tongava ty aingana ianao a fa mila atao ekografia zany a dia mila fitsaboana maika fa tsy azo ataon'izay fotsiny aoka aloha dokotera aoka aloha fa zay nge atya tsirabe zay nge atya mahajange zay nge atya nanine ohatraohatra zay foana zay ny anakiray fa eo koa le hoe tena iandriandro vola kely aloha fa tsy mandray pension nge zay nge raha tsy isaky ny le 13 na isaky ny le 11 any zay vao mandray pension fa aoka aloha fa tsisy vola midika an'izany dia zao tsy ambonin- zavatra aminazy mihitsy a ny fahasalamana fa ny zavatra hafa mety andaniana vola ny an'ny sasany aza moa a vakansy lasa kely aloha manao vakansy fa fanaon'ny olona le hoe mba makany mahajanga am'izao ririny zao hoe na tuileara na ny full point sy ny sisa fa mandevindevitra kely aloha ny fahasalamana fa tsisy vola eo koa ny fahasahiranana tsy afenina antsika fa tena mafy ny fahafamividin'ny olona tsisy nentana miakatra ny pepenina sy ny sisa tsy manam-bola ntsony le olona dia lasa ny fahasalamana natao ambanin-javatra mamotika ny voa ary mety ho tonga any amin'ny tsy fahatombana ny fiasan'ny voa sy ny fahafatesana mihitsy ny tsy fahazoana fitsaboana rapitaona oka aloha inona ny zava-mitranga tia reny rehefa tsy afaka min'ny pipi tsara ntsony ny olona dia mitady lalana nge io pipi io e lasa miverina miakatra makany amin'ny voa izy a dia manapotika ny selan'ny voa dia lasa tsy afaka miasa tsara ntsony ny selan'ny voa zay le tonga amin'ilay fitenenina hoe insuffisance renal na hoe fahapoteniny rein zany a na ny voa dia tsy afaka miasa tsara ntsony ny voa inona ny vokatra izay miangona ny loto ao anatin'ny vatan'ny olona rehefa tao analizy dia miakatra be olo le kreatinina kreatinina mi dia ny vokatra izay dia lasa tsy miasa ntsony ny voa teraka fahafatesana izay a ary tsy fotoana hoe lava fa vetivety dia mety mahafaty noho izany a ny prostaty io dia ilaina tsaponaingana fa mahafaty io izay zao le vokatra le aoka aloha aoka aloha La polyclinique du LAF est un centre hospitalier à la pointe de la technologie dont la vocation est d'offrir aux Malagasy une prise en charge complète et efficace. Déployée sur trois sites, ILAF, Tanzimbat et Beorirk, la polyclinique tend à se rapprocher toujours plus des familles. Depuis sa création en 1995, la clinique n'a pas cessé d'investir dans les ressources humaines et dans les technologies de pointe, sans oublier la recherche. Polyclinique du LAF, votre santé, notre priorité. Voasokajy anatin'ny aretina tsy mampiraika ny ray aman-dreny ankoatr'izay ny kohaka eo amin'nyzaza mety hiteraka fahaseporana nefa ny tranga toy izany le zaza mikokoaka mikokoaka nefa zaza tratra ny soika kokoaka kely iny efa nanafatra ny dokotera hoe rehefa misy zavatra miseho e gripa ohatra mivoan'ny sery mikokoaka eto aingana any amin'ny dokotera le zaza fa so hetsika indray le soika efa mba milamindamina teo mety hiteraka fanintona ihany koa aoka aloha dokotera aoka aloha dokotera marina tena le dadiny any etseto e fa mbola lasa nanao mission tsy misy vola atao aminay sahirana na misy vola zato tsisy olona koa hitondra ale fa zay rehetrarehetra miasa daholy any koa le problema zany hoe tsy misy olona hitondra olo le zaza midikan'izay de hoana ny asa aloha no ambony toy zay le ain'le zaza rehefa avy eo amin'izay le zaza sepotra
any amin'ny roa ambin'ny folo alina no miantso dokotera sepotra mafy le zaza, inona ny tokony atao ohatran'izao? Ny dokotera ne mety andray ihany izy na mety tsy andray koa satria mety tsorehany le izy a amin'ny fotoana iny, fa ianao ny sahirana hariva avy eo hoe aiza nahitana taxi amin'ny roa ambin'ny folo alina, hôpitaly aiza no alesy ny sisa? Zay nge le fahasarotanao anatiny iny, rehefa mikokohaka kely fotsiny le zaza amin'ny atoandro vovoan'ny sery izy a, entin'aingana any amin'ny tobi-pitsaboana mba tsy hetsika le suika zay mahazo azy satria io suika io a no miteraka fahafatesana rehefa avy eo ohatra. Misy koa ne ny sasany mety suika fa mety ny hafanana satria rehefa mikokoka voan'ny sery izy a miakatra ny hafanana dia mifanitona le zaza rehefa avy eo. Iny le mifanitona iny a mety mahafaty zaza eoneo koa iny a raha ohatra tsy entin'aingana any amin'ny tobi-pitsaboana. Tokony atao ambanin-javatra ny fiakaran-tosotra na ny tosotra dozo hita aza nefa misy tandindon-doza ho tapaka lalandra na ho tratran'ny AVC. Ohatra zay efa niseho koa fa efatra dia mikasika ny olona anankiray a zay misy tosotra. Rehefa nanatona dokotera izy a satria niseho daholo ny soritra aretina rehetrarehetra fanompahana misy maneno ny sofina rehefa arivariva mararary ny andoho ny maso ohatra ny lasa mitady anjavonjavona ho an'ny sasany ary ohatrany tsy mahazo aina fa reradreraka zany tsy ohatrany taloha mihitsy le fiainan'le olona zany dia nanandona tobi-pitsaboana izy a rehefa nitsapaina ny tosotra dia miakatra be. Ny fanazavana moa dia hoe rehefa mihoatra ny 14 matetika misy ny dokotera sasany manao hoe 140-90 ny tosotra dia azo lazaina fefa ambony izy fa raha ny fanadiadiana kosa nefa zay nataon'ny dokotera tatỳ aoriana rehefa eo amin'ny 18 izy ohatra dia efa misy risika 20% mety avaky ny lalandra zay le hoe accident vasculaire cérébral. Ary ny tena tosotra tsara zany a io zany tsy mifidy taona nataontsika hoe tanora io na olon-dehibe na olona efa antitra zany a dia eo amin'ny 11-6 eo amin'ny 10-6 amin'ny 11-7 mbola tsy manino mitovy daholo zany io fa tsisy hoe rehefa le bebe hony a dia tokony ho lehibebe ihany koa ny tosotra. Zay zany ny tsara mariana. Rehefa nakao amin'ny dokotera izy a dia nomena fanafody ary nokarohan'ny dokotera hoe inona ny antony zay mampiakatra an'ilay tosotra. Misy amin'ireo olona ihany koa no nomen'ny mpitsabo torohevitra amin'ny fanafody tokony hohanina sy ny sakafo tokony fadiana taorian'ny fanaovana fitiliana nefa tsy manaraka izany. Nisy analizy izay tsy maintsy natao nanaiky an'izy hatreo amin'ny analizy tsisy fandavana mihitsy zany. Rehefa nandeha ny fitsaboana hoe retsoreto ny fanafody tokony hohanina dia ity ny sakafo izay tsy maintsy arana. Rehefa nandeha ny sakafo dia ao tafiditra anatin'izany ny kafe, tsy mahazo misotro kafe, inona ny zavatra misy? Aoka aloha dokotera, zany kafe zany kosa aloha tsy afaka ahy mihitsy zany, zay ngevatra amin'ny mbola kely mihitsy nefa io foana no tezana anay io kafe io, nandroso ary le fotoana rehefa avy eo a efa lehibe mbola kafe foana manomboka ny akatra zay mitosotra zany tadidio tsara fa ny kafe a dia mampiakatra tosotra ary be dia be no matin'ny kafe ny olona zay misy tosotra ambony tsy piako tsara zay teny zay fa be dia be. Ohatra i koa ny enomby efa tenenina hoe ny enakisosy ny enomby tsy tsara amin'ny olona misy tosotra ambony. Ka ny ao an-trano mihitsy raha miseko tsy manaiky mihitsy fa tsy maintsy io ihany ny sakafo zay hohaninay io enomby io. Madagascar Assistance Médicale est une entreprise dont la vocation est de sauver des vies au quotidien. Nous pouvons vous assister pour des interventions d'urgence dans le cas d'un malaise ou d'un accident dans la rue, à domicile ou sur le lieu de travail. Au moindre ennui de santé, appelez le numéro Indigo 215, disponible 24 heures sur 24 et 7 jours sur 7. Madagascar Assistance Médicale, notre engagement, sauver des vies. Tokony ny olona iray tokantrano mihitsy no miara-mifadin'ny sakafo tsy mahasalama ny olona iray ao amin'ny tranony.
Zao tadidio tsara, ho an'ny olona rehetra zay manana havana miara-mipetraka amin'ny anaty trano anankiray a, ka misy tosotra ambony, de tsy le olona ihany no tokony hifady na ny hoe tsy tokony hihinana an'ilay izy fa miaraka mitondra an'izay zavatra izay a ny olona rehetra samy mba tsy mihinana enomby be dehibe nge ny hena be dehibe azo asolo ny enomby henana kokasy zao azo asolo henomby ny henana vorona ny henana trondro zany nge afaka masolo henomby daholo ka inona ny antony mbola tsy inona ny antony mbola anaovantsika oka aloha foana oka aloha fa hihinana foana zay oka aloha hihinana foana zay ny tanjo ny dokotera raha ny tena marina de tsy ampihinana ody tension anao tsony zay nge le tanjony tsy hihinana tsony ianao ody tension mandritry ny fahavelomanao fa ianao nefa tsy mety mifady an'le sakafo fa oka aloha lava indrindra ny kafe sy ny henomby tsy voatery ho tonga amin'ny fampihinanana fanafody foana ny mpitsabo rehefa miakatra ny tosidra ny tsy fanajan'ny marary ny fepetra takiana aminy no anisan'ny mahatonga amin'izay fihinanana fanafody izay eo koa ny sira efa lazai ny ataovy matsatsotsatso raha ohatra ka ny ao tokantrano mba ti an'le hoe nenay le sira normal ny tena mety aminay de atokany ary atokany le sakafon'le olona misy tosotra ambony atokany fotsiny ny azy a de ataovy matsatsotsatso ny azy misy aza moa ny olona manao hoe alao mampiasa siramanta siramanta hony a no asolo an'lay sira zay tena hoe miaraka andrahoana amin'ny sakafo mety ho tsara ihany kosa aloha zay a satria fantatra le fatrany isan'andro hoe ohatra zao ihany a nyzaka ohatra hoe tsongo anakitelo trois pincé de sel de table iny zany de fantatra iny de iny mahazatra azy foana tsy maninina zay tsy tsara ihany koa ny fampiasana sira tany fa misy fakapana anakiray fa teneny dokotera hoe aza mampiasa sira tany fa ny sira tany a tsy mahasolo mihitsy siran'ny sirany sakafo oka aloha zafa sirandakozy tsy mitovy ny anankiray na cell ny anankiray kcl ndray potasiom ny anankiray a sodium nefany a raha be loatra koa ny potasiom zay anatin'ny vatan'la olona de miteraka zava-doa zay a amin'ny fiasan'ny vo sy amin'ny fiasan'ny lalandrasin'ny fo teraka retina hafa koa zany zay ary ny tena teneny dokotera de zao hoe ahianao fotsiny sira de mampiasa sirandakozy fa io ihany ny tsara ho an'ny olona zay misy tosotra ambony ozy le olona zay oka aloha dokotera oka aloha fa zay rehetrarehetra ato a tsy maharaka an'izany tsisy olo ikarakarahany sakafo ny nge tsy afaka tokany io fa ny anay de mitambatra daolo ny sakafonay a de zay eo no hohanina sy ohatran'izay zay no mahafaty ny olona oka aloha lava kasika ny sakafo tokony ajaina ireo sakafo tsy tokony hohanina akoatr'izay noho izany enoy tsara ny fanazavan'ny dokotera kasika ny sakafo de tsy maninona na alainao sara raha misy sakafo eretsirety tsy azo hohanina de alaivo sary na alaivo noty mihitsy raha tsy nitondra fakatsara ianao alaina noty tsara retsiretsireto a de lazaina amin'ny ao an-trano lazaina mpahandro mihitsy a hoe retsiretsireto tsy azo hohanina ohatra hoe ny anana ny anamamy ny anandrano ny pinara zany zao mampiatatrakatra tosotra daholo a de aloha ajanona ohatra ndrafo ravom-bomanga tsy de tsara ohatra fotsiny zany nidikan'izay a mila fitandremana be a ny resaka ara-tsakafo mba azahoana vokatra tsara amin'ny fitsaboana ny tosotra ambony ohatra keo ny fisotroana rano mba misotro rano e de efa miteny hoe mba le rano ampangotrana no atao ao anatin'ny tavoangy de iny ny sotroana foana zany fa tsy le hoe mividy an'le rano efa vita reny kamo n'le andro fotsiny oka aloha dokotera fa tsy zay tsy mahavita an'le mampandevy a le mampangotraka rano iny nefa iny ny tena tsara fa zay afaka mividy zay koa ny misy vola dokotera ka aoka aloha fa alofa hividy eny amin'ny mpivarotro zay de iny no entinay a any amin'izay misy anay ihany a mba hahafahana misolany manolo an'la rano zay lazainao fa hoe ampangotrana tsisy tsara ohatra ny rano zay ampangotrana ihany
izay tsara marihana dia ampangatsiahana avy eo a dia entina amin'ilay tavoahangy plastika tsara tarehy efa fitondrantsika iny e na entina koa amin'ny termosy kely ohatra dia reny koa zany azo atao a dia amin'izay ianao a ampy rano tsara dia mba stable tsara hoy ny fitenenana na hoe tsy miovaova e ny tosotra anao a fa mba mijanona valera normal foana zany zay amin'ny akapobeny mikasika ny tosotra iny a aza manao oakaloha lavy zany. Maro araka izany ny voka-dratsy ateraka ny fangatahana andro lava tsy hanatonana toeram-pitsaboana rehefa misy marary. Manomboka an'io aza ajanony le hoe aokaloha dokotera ne tsy afaka anery anao izy e fa ianao ny tokony tonga saina hoe ametraka ny fahasalamana alohan'ny zavatra rehetra, apetrao alohan'ny zavatra rehetra ny fahasalamana, avelao daholy na vakansy na ekolazy aza na hofatrano na inona tsy fantatro ataovy aty ariana daholo zany fa ny fahasalamana aloha no atao hoe voalohakarena. Io aloha ny tokony karakaraina tsara fa raha sanatria misy ny fahafatesana io no hitantsika hoe tena takizay tsy nanao aokaloha takizay tonga de nandeha tany amin'ny dokotera tsy nangatakandro ary marika ilay fiteny aokaloha hoe zao de zao tonga de lasa mandeha makany amin'ny tompom-pitsaboana mandeha mitondra ny zaza na ny tenanao koa izay tsy salama fa hafa ihany ley hoe tratra amin'ny fotoanany a ny aretina. Rehefa tratrany fotoanany ny aretina dia mbola kokoa ny fanasitranana, kelikely kokoa ny vola olany, kelikely koa ny fotoana zay olany mandritra fotoana izay a iverina amin'nylohany fahasalamanao na ny akohonanao a zay nge ny tena zava-dehibe ary tady teo a fa aleo misoroka toy izay mitsabo. Araka izay no hazavain'ny mpisabo izay dia maro ireo voka-dratsy hateraka ny fangatahana andro, ny fahalainana ihany kosa ny tsy firarahiana amin'ny fanatonana mpitsabo na toeram-pitsaboana rehefa misy tsy mety eo amin'ny vatanao, mety ho tonga hatrany amin'ny fahatapahan'ny lalan-dra ohatra raha toa ka tsy jerena ara-potoana sy tsy rarahiana ny fitsaboana ny tosidra miakatra sy ny tranga samihafa zany izay tsy metimety rehetra eo amin'ny vatanao e. Antony any an-tanana antsika hatrany ombeny hoe tokony tsy ampatahotra, tokony tsy atao ambanin-javatra sy faralahin-javatra izay hoe fanatonana mpitsabo izay rehefa tsy misy tsy mety eo amin'ny vatanao. Dia mifarana eto ihany koa ny fandaharantsika tamin'n'ity androany ity a toy ny mahazatra tanjontsika ny tondra torohevitra ny anory lalana ihany koa amin'izay resaka fikarakarana fikolokoloana ny ara-pahasalamana izay. Farana eto ny fandaharantsika dia manome fotoananao indray amin'ny herinandro toy izao veloma tompoko. Madagascar Assistance Médicale est une entreprise dont la vocation est de sauver des vies au quotidien. Madagascar Assistance Médicale, notre engagement, sauver des vies.